Ny anton'ity vidéo ty malaza be amin'izao ty resaka PM Gen Z manolotra PM. Dia ho resahako aminareo fa maninona tsy resy lahatra amin'ilay PM amin'izao fotoana. Raha ho resahako tsotsotra ny tsy maharesy lahatra anahy dia hoy aho hoe tsy voafaritra PM mazava tsara ny anjara asany. Hoe ao anaty transition technique intérim ve izy sa ao anaty transition politique. Ny transition technique mantsy dia ny zavatra efa eo ihany ny ataonao dia manohy an'ilay asa ianao zany hoe ao anatin'ilay crise d'urgence dia manohy an'iny zavatra iny, miezaka ny manao ny asan'ny ministera tsirairay zany. Fa le transition politique le tena hoe hiova rafitra mihitsy ilay firenena dikan'izay hiditra amin'ilay fanamboarana lalam-panorenana, hiditra amin'ny fanovana lalàna isan-karazany. Dia ny zava-misy anefa ankehitriny lasa gestion de crise prolongée le programme général de l'État, ary taddio fa tsy tokony hanao programme général de l'État ny PM raha tsy olona voafidy no mametraka azy eo. Izay moa ilay efa ndresahako hatrany am-boalohany hoe business as usual. Zava-misy dia même zelita ihany ao le olona efa ataoko hoe antoko politika matanjatanjaka, même zelita, même administration, le olona ao amin'ny administration ihany mihodinkodina, même technique de prise de décision, zavatra teo aloha ihany zany ny averin'ilay PM miampy an'ilay hoe izy dia secteur privé, dikan'izay raha atao amin'ny teny vahiny dia ultralibéral izy, ny olona intérêt-ny matanjaka zany ny tena jeren'ny PM. Dia izay zavatra izay tsy voavany, nefa tsika raha tena hanova zavatra eto amin'ity firenena ity dia tena mila miverina ny amin'ny vahoaka ny fahefana. Izay ilay hoe pouvoir souverain du peuple, pouvoir constituant. Mila averintsika ny amin'ny vahoaka mihitsy zany aloha ilay fahefana, dia ny hamerenana an'ilay fahefana ny amin'ny vahoaka dia ilay antenimieram-bahoaka ho amin'ny tetezamita. Iny zany ilay averiko foana hoe assemblée transitoire populaire. Dia ao anatin'ilay assemblée transitoire populaire mila ny tanora tena mandray andraikitra sy manana fanapahan-kevitra ao anatin'izay, satria ny tanora ny tena nitondra ny fanovana. Hatreto aloha zany dia tsy mipetraka ny fahefam-bahoaka fa ry zareo anatin'ny gouvernemanta no mifeny zavatra rehetrarehetra. Dikan'izay maninona ny tiany fehezana ilay izy? Izay aloha fanontaniana mipetraka, satria raha ny PGE dia hoe alefa le concertation nationale, lasa fakana hevitra fotsiny zany le vahoaka hoe ameo anay ny hevitra reo, vita le concertation nationale dia hihidy ao amin'izay le gouvernemanta amolavola zavatra. Dikan'izay tsy tena tonga any amin'ny vahoaka ny fahefana. Averiko tsara, samy hafa ny atao hoe fakan-kevitra sy ny hoe fanapahan-kevitra. Tsika zany lasa vorivoriana fotsiny, consultatif, alaina fotsiny le hevitra. Izay mantsy ny atao isaky ny concertation nationale, tsy manana plan mazava dia angongonina aloha le hevitra na miverina amin'ilay resaka efa misy teo aloha. Dia eo le olana lasa tsy, izay le tena tsy miverina amin'ilay vahoaka le tena fahefana. Ka raha mbola tsy miverina ao amin'ny vahoaka eo amin'ny alalan'ilay antenimieram-bahoaka, samy hafa amin'ny CTCST io aloha tsy injiko tsara. Ny antenimieram-bahoaka dia fametrahana rafitra anankiray mihitsy hoe hita ao daholo collège samy hafa, mety hoe misy ny fivondronan'ny finoana, tokom-pinoana, ny ara-drazana, misy ny fivondronan'ny tanora, misy ny fivondronan'ny ataoko hoe OSC, société civile. Dia ao zany misy olo-tena indemnité de session fa tsy karama. Tsy misy olona zany hoe mena asa be fa tena hoe indemnité de session dia mivory. Dia iny antenimieram-bahoaka iny ahafahany mifandray amin'ilay tena vahoaka iny fotony dia atsangana le komitim-bahoaka ifotony. Misy processus manao an'izay dia izay no tokony ny mason'ny prime ministre tao anatin'ilay rovolana hoe ahoana ny ametrahana an'ilay komitim-bahoaka ifotony, ahoana ny ametrahana le fondation an'ilay tena assemblée transitoire populaire tena hitondra an'ilay fanapahan-kevitra avy amin'ny vahoaka. Dia etsy ankilany ny ministera manao ny fampandehanan-draharaha. Tsy tokony hoe misy contrat be zany atao any ivelany hoe mamatotra ilay firenena, fa hoe manao izay asa vonjimaika. Ka izay ny tenenako hoe tsy an'ilay PM ny asany, satria nandritry ny rovolana izy zany
nanao zavatra safosafona teny fotsiny. Misy kosa nefa averiko foana misy mesure d'urgence tena vita amin'ny fitondram-panjakana. Misy asa natao fa tiako averina saintsika vahoaka hoe ny fanavaozana dia tena tokony hoe famerenana le fahefana amin'ny vahoaka. Assemblée transitoire populaire io no mamolavola ny zavatra ho tanterahan'ny mpanatanteraka sy ny gouvernemanta. Dia amiko tsy mahay ny asany ny PM.